Faly tafaraka amintsika rehetra indray, manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Hitohy hatrany ny oram-baratra fa tsy ny amin'iny morontsiraka atsinanana iny fa ho mafimafy kosa izany raha afaka-pitso ho any avaratra atsinanan'ny Nosy. Izay ny amin'iny fa toy izao kosa indray ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina izao dia hanorana sahady ny aty amin'ny faritry Antalaha, Analanjirofo sy Atsimo Atsinanana aty. Raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona kosa izany ny aty amin'ny faritry Nosy Be Sambirano sy Atsinanana. Andrahona kosa ny andro ato amin'ny Antany Melaka sy Androy aty. Ary ho an'ny faritra sisa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny hariva kosa indray dia hibaliaka ny masoandro amin'iny morontsiraky Melaka, Menabe, Antsimo Andrefana, mipaka hatrany Androy sy Anosy any. Hifandimby ny rahona sy masoandro amin'iny ilany atsinanan'i Gasikara iny raha toa ka somary hanorana ny aty atsinanan'i Analamanga. Ho an'ny faritra sisa dia hanorana tandrifin-drahona arahi-kotroka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso indray ary e! Ny ambany indrindra izao dia 13 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, ary ny ambony indrindra dia mananika hatrany amin'ny 33 degré celsius, hitantsika aty Antsiranana aty. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan, Johannesburg, Nairobi, Bangkok ary La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona any any Maurice sy Seychelles ary any Comores dia hanorana tandrifin-drahona ara-hikotroka. Ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery fito minitra raha toa ka hilentika amin'ny enina ora mahery 11 minitra. Izay indray no azo naroso anao tamin'ity alina ity, manome fotoana anao aho ireo amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.